3X, Manu Channel, Nivovo. Fali tafahoana aminao indray amin'izao ora sy fotoana izao. Mankasitraka anao hatrany, mbola manjoy ny fahitalavitra MaTV. Ampanajana no anasako anao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Nanatanteraka fitsidihana tany amin'ny faritra Iorombe ny filoham-pirenena Omaly ary Nitohy Androany. Omaly dia nandalo tao iakora ny filoham-pirenena ka anisan'ny fotodrafitrasa lehibe notokanany tamin'izany ny base opérationnelle avancée ao iakora. Eo amin'ny sarin'ny tsira 14. Faritra voasokajy mena amin'ny tsifandriam-pahalemana sy ny asandahalo ny distrikan'ny Akora, izay tafiditra ao anatin'ny zone de défense et de sécurité ZS Andringitra. Ary ao anatin'ny fanavaozana ny drafitra ny foloalindasa sady fametrahana tafika manakaiky ny vahoaka, napetraka ao Akora ny base opérationnelle avancée izay hitobin'ny andiatafika manatanteraka asa fampandriana fahalemana. Miaramila hatrany amin'ny 80 manana traikefa amin'ny ady amin'ny tsifandriam-pahalemana no apetraka eto ary misy ny fitaovana raitra toy ny blindé sy helikoptera no anisany ampiasain'izy ireo. Nambaran'ny filoham-pirenena fahavelorany voalohany ny fametrahana fandriam-pahalemana ary tanjona ny isian'ny fandriam-pahalemana manerana ny nosy hatramin'ny taona 2020 sy 2020. Anisany ny velorany voalohany ao anatin'ny velorany natao tamin'ny vahoaka malagasy ny fametrahana ny fandriam-pahalemana manakaiky ny vahoaka. Zay no mahatonga antsika eto androany satria izao fotodrafitrasa hotokanantsika izao ny hoe BOA dia na ny base opérationnelle avancée dia fotodrafitrasa hoentsika mba hidivana amin'ny tsifandriam-pahalemana, hidivana amin'ny asan-dahalo, mba hahafahantsika mamongotra hatrany fakany izany asan-dahalo izany. Ny zavatra atontanisa eo am-pelatanana ankehitriny a dia atao anatin'izay roa taona sy tapany latsaka kely zay dia ny ena 500 ny asan-dahalo manerana ny nosy. Tsy tsapan'ny olona tsy miaina an'izany zany fa ny olona miaina ao anatin'ny tsy fandriam-pahalemana dia araka ny fitenenana hoe mandry andriran'antsy, misy mitsoaka an-tanàna, misy no alasa ny fananana ny oby maro isan-karazany. Zay ny zavatra mahatonga antsika eto androany satria izao fotodrafitrasa izao dia hipetraka hoentsika mba hampandri-pahalemana mipetraka ho an'ny vahoaka ny Akora ka mino sy manantena fa ho foana ny asan-dahalo a aty amin'ny distriktan'ny Akora sy ny manodidina ary zay ny tanjona hompelantsika eto plastoboara. Fanambiany koa ny amorona asa ho an'ny tanora ny fisin'ny zone de défense et de sécurité CDS. Rehefa hipetraka maharitra eto ny vata maramila dia aleontsika mba mamorona asa ihany koa ho an'ny tanora zay a maniry maramila aty amin'ny Akora, aty amin'ny faritra sy distrikta manodidina. Ny recrutement FOB zay ho atao ary anisan'izany a dia ny aty amin'ny distrikta rehetra dia isy ho tenenin'ny andriamatoa ministra ny isan'izany fa ny hitandro ny filaminana amin'itony BOA itony dia isy a ny fanaovana recrutement na ny fakana ny tanora zay tsy anasa mba hiasa ho fanina maramila mba ho matianina ary hitondra ny fandriam-pahalemana mandritra ny faritra rehetrarehetra atia tsimo indrindra fa eto Iorombe atia Iakora to klasy tombovavy. Tao anatin'ny 2020 taona dia tsy nisy filoham-pirenena tonga nitsidika teto. Maro ny fotodrafitrasa sy ny tetikasa ho tanterahana eto Akora ary anisan'ny lohalarana amin'izany ny fanamboaran-dalana nahazo ihany koa tranompokon'olona ny distrikan'ny Akora. Rehefa avy tao Akora dia niazo ny ranohira ny filoha ary nitokana CSB2 manara-penitra izay voavita sy fizarana jiro azavana.